Vao nahazo WhatsApp vao zao. Vaovao mafana be. Hovidian'i Elon Musk hoy ny Madagascar fa mahantra loatra. Tsy hoe mahantra loatra moa zany. Io Elon Musk a annoncé dans l'émission de télévision EBL qu'il souhaitait acheter Madagascar, l'un des pays les plus pauvres en Afrique. Ah, hovidian'i Elon Musk hoe Madagascar. Fa za zany zavatra angatahako a, za zany tsisy fotoana zao e. Angatahako amin'ny tenisana de tokony asiana référendum, asiana fitsapahan-kevim-bahoaka. E, amidy aloha zany, samy d'accord daholo tsika fa ho amidy. Fa atao référendum aloha izy. Ny zavatra malaza amin'izao koa zany de ty resaka tany foko amerikanina ity, de anare de mahalasa saina ihany mandinika anazy hoe sao de mba misy olona afaka hiditra aoriana eo manam-baovao akaiky mikasika azy io, fa tena ohatra mampandinika ihany, mampisaintsaina ihany mandinika azy, fa sao de zao fahantrana zao ary atao mba hivarotana an'ity Madagasikara ty koa indraindray. Asa e, tsy fantatra fa de tena ohatrany asa lahy hoa zay, ohatrany manontany tena ihany aho izy, fa tsy fantatro ny tena marina aminazy. Zava be mana zava be. Inona indray zany aloha e? Fa marina ihany zany kia. Ary inona indray zany le anankiray ve? Le hoe lasa izy indray izy sy ny sisa. Lina lasa natsakarano izy. Zay ny anaran'le izy, anaran'le bandy milieu tam'le nanao an'le finale an'le Coupe du monde na pétanque, le mitovitovy any herinjily iny taren'le re. Rehefa tena de aizigle le milay be a, de le rily ty a tena ny marqué be anahy mihitsy ny mijery azy, zany hoe ny fatokisako izigle zany, efa fantako hoe mamay be iny zany, de ça va foana. De le ry le ohatra milieu, de le ray le fohifohy, fa le rily ty tena mahafinaritra anahy tena aloha le resako manokana eto le ry eo am-pijerena, satria na mijery baolina, mijery spectacle sy ny sisa, de hitanao misy olona anankiray mahafinaritra anao foana, fa mety ho maro nareo ny oatra rehefa mahita an'le ry amin'ny écran, de miaraka am'le ratsan-tanana le ry anakefatra mandray le baolina, mahafinaritra anahy zay. Mbola tsy mpivonika, tsy mpicautionné ho an'le ry amin'ny zay fandehany zany. Ah, ok, de aza adino fa de hiaraka aminay ianareo amin'ny 25 décembre etsy amin'ny espace. Ay, mbola mitohy ny lanonana. Fa ny alahady zao 22 décembre dia averina ao amin'ny CCI ny fety Le Roi Lion, ilay mpanjaka liona. Fa ny ankoatran'izay moa zany tsy inona ma fitantarendra Laza Razaferson le resaka reboisement. Marina tokoa angery zareo hoe raha raisina am-pahatsorana le hoe ny zavatra tokony atao a ka atao amin'ny tokony ho izy a, de tsy tena tokony be fankalazana be akamiko zany. Eny e, serasera moa zany tsy maintsy atao, tsy inona, mba handresena lahatra ny hafa kosa aloha mety ihany aloha. Tsy mahay miteny ratsy le dadandraza. Aza mahasoso kibo eto hoy izy. Kibo. Aza mahasoso kibo hoy izy. Ka fantany fa hovakinao ato amin'ny rivotra le izy, de zay ny anaovany risque, fa raha ohatra tena le niteneniny ve le izy tao, de izy ianao mahay miteny ratsy ko tatandraza, fa ny telefôna nampiasainy tatandraza angamba ty Samsung 14 X machin, iPhone 15 18 ngamba ny ampiasainy le re. Tsy izy izy. Tatandraza sa misy mame? 15 18 tsy mahame le siny ny raha tiana le milieu. Raha tiana, ok, raha tiana ny fanirinay moa zany mbola mba hanasandra Zigle sy Raha sy raha tsy tiana le izy, le mpandeha anankiray izy telo lahy miaraka amin'ny ady hevitra fotsiny am'izay ny atao amin'io zany a. Le tsiky reny angera ny tena izy tireur anankitelo. Izy telo lahy samy tireur zany hoe zay no mahatonga le stratégie d'attaque le napetraky le rony iny. Fa na izany ara mba raha azo atao koa, raha misy afaka manasa ny Pep Guardiola a, satria tafiditra ao anatin'ny adihevitra tokony mipetraka mihitsy reny a. Lasa ny Doha koa zao ny Real de Madrid, de ny Real de Madrid tsy hoe mpanjaka amin'ny baolina amin'izao fotoana izao a, fa zava-misy ara-panatanjahantena mihitsy a ny atao hoe conjoncture na résultat io. Nga tsy tsara ny vokatra nentinga iny mpanazatra malaza be? Pep tena rotika mihitsy ny lohany. Mandalo fotoan-tsarotra ohatran'ny Mandalo fotoan-tsarotra ohatra antsika tadiavina Elon Musk. Tontolo a io, fa io ange misy fotoana mandalo fotoan-tsarotra foana e. Fa io tsy maintsy tafarina io rehefa avy eo ny antony a, manaka mandalo fotoan-tsarotra io, de misy ny fanarenana tsy maintsy atao. Na i mandinika kely de Barcelone manarina. Mandalo fotoan-tsarotra Ohatran'ny fahavokaran'ny Barcelone zao efa niarina be ko. Iza? Barcelone zao fa. Barcelone fa ohatra hoe neny Real le tamle nisy nul le farany teo. Fa ry zalahy kosa aloha zalahy be loatra zalahy match ataondry lerony e. Miresaka Tsy araka tsony. Za moa tena efa tsy mahita tsony nako. Miresaka fanatanjahantena ihany tsika fa somary nanaitra anah ary tena tiako aloha le izy e hoe zany ny amboan'ny olona fa mipoitra. Hanao hangataka hampiantrano fifaninanana Formule 1 i Kigali. Izany hoe mazava ho azy izany fa Rwanda manana manana ny fotodrafitrasa efa ilaina amin'izay. Hitako mantsy mba efa hita amin'ny masoko mantsy ilay tao Afrika Atsimo le tena hitako hoe Paul Kagame nge izany e. Prezida i Otto. Nanao effort be ry zareo an, matoa nahavita. Prezida ka. Prezida wa. Prezida. I Otto. Eh, anao, anao demande eo ndray tsika. Rainibozy e. Ahoana? Anao dem. Sao dia hiteny eo aza atao hitany anie izy. Ah, ka iny Masay iny efa mety iny a. Hatrany amin'ny Rocade-Niarivo iny a. Dia averina mihodina mankary amin'ny Alasora. Eto anie feno tany malalaka be raha amboarina mety e. Mety raha ohatra ka fa izany miankina amintsika. Isaorana manokana moa izany le olona manome an'le hafatra ato i Donald, Tina de Zigle le zareo. Zay le triplette. Tina. Tina, Tina le teny an'lah le teo. Zany hoe izy tena lasa milay an, mahafinaritra an. Ary ny zavatra atao amin'izao zany dia alefa à long terme amin'izay ny resaka pétanque an. Satria ny résultat rehefa hanao an'le compétition amin'ny manaraka tsika amin'ny saina tsy miangatra sy amim-pitiavana, na tsika champion, na vice champion, na demi finaliste tsika. Zany hoe mitazona an'le notoriété eo ambony eo. Satria izay koa dia mampirisika ny ankizy sy ny tanora ho hanao pétanque eto Madagasikara ary hamporisika ny firenen-kafa Hiantso ny petankista malagasy mety ho lasa pro any aminy any anatina triplette, anatina club sy ny sisa Satria afaka misy bandy mahay petanque mihitsy miala avy eto anaovany contrat de travail dia miara manao petanque aminy isaky ny week-end ohatran'ny fanaon'ny karana tamin'ny bandy mahay petanque teto amintsika. Zay no dikan'ny visibilité. Fa hainareo hoe misy ropilanina ny Ethiopian Airlines ohatran'ny hoe niala tany Afrika Atsimo sa taiza dia niala tao Addis Abeba dia saika handeha ho any Dubaï dia niverina. Tsy maninona fa satria zava-pitranga izany ara-teknika satria ropilanina mbola vao novidiana tamin'ny novambra sa oktobra. Fa hainareo ropilanina fahafirin'ny Ethiopian Airlines ilay izy a? 31. Aoka fotsiny. 31 n'inona? Heverin'ilay bozy firy ny isan'ny ropilanina ny Ethiopian Airlines? Efa 200 any nenazy ny. Ka isika ange tsy manana na ray aza e. Manana roa tsika. Ny ndram. Hitanareo zany, ndram ve dia antsika? Fa zany zavatra zany mantsy an, misy miteny foana hoe fa maninona zavatra raha mba tsara ny resahanareo, hay zavatra tsara, alefaso amizay ny train urbain fa efa tazanay le gare ny Mandroseza sy le gare ny Ohatran'ny somary mbola misy olana kely ilay lalamby raha ny angom-baovao natao, misy olana kely ilay lalamby, ohatran'ny tsy mi-s'adapte, Rainibozy, mi-s'adapte. Tsy mifanaraka. Tsy mifanaraka amin'ilay Fotodrafitrasa. fotodrafitrasa. Ilay lalamby dia ohatran'ny mbola vao eo am-pijerevana an'izay ry zareo satria efa nisy essai technique, andrana ara-teknika nataon-dry zavatra zareo mandeha amin'io lalamby io izao. Nandenderaky ny tanàna mihitsy iny train urbain iny. Izany vilivily tamin'iny Ambohipo rehetra sy Ie, nandehandeha tamin'iny eo. Ambatoroka sy ohatr'izany. Izay rehefa misy lalamby ka ivezivezen'izy iny dia nandehanan'izy iny. Ary ilay izy tena mitovy amin'ilay train urbain. Hitan'ny lisany le misy mitarika ary amin'ny lohany. Hitanay. Hein, dia rehefa le hiverina amin'izay le izy dia tsy Ahoana, aiza misy mitarika eny amin'ny lohany, inona ny resahantsika io? Train urbain Le, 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 le train zany dia ohatran'ny train rehetra ihany, misy lohany dia misy vodiny. Misy lohany dia misy vodiny. Fa vodiny ihany ny lohany. Fa vodiny ihany ny lohany. Ohatran'ny mofo dipaina. Tsy manao manevre izy fa tonga dia tonga zany rehefa tsy manao manevre izy fa tonga dia marche arrière. Tonga dia lasa indray rehefa avy eo. Ohatran'ity kiotanako ity nge ty sady vody tanana ity no kiotanana. Ohatraohatran'izay le trangan-javatra dia. Eh! Eh! Teneno anie ty Rainibozy hoe inona ity eh! Inona ity? Inona ity? Vodikio. Vodikio. An'iza? Vodikio eto. Sa tsisy an'izany? Kio vod. Vodikio ka, za fiteny zany ka. Vodilohalika, voditongotra, mety zany ka. Aza dia eritreretina any amin'ny tsy voambolana. Dia resahantsika ilay resaka hoe fialamboly a, krismasy a, resaka vola sy ny vidim-bary a, sy ny sisa. Amin'ny ankapobeny ry zareo a, any Toamasina aloha izany ny dianay teo dia manadihady eny amin'ny fiarahamonina sy ny sisa, mahatsiaro ny fahalafosan'ny fiainana mafy dia mafy ny any Toamasina. Na izany ary. Eo rahateo ihany koa izany ny tsy fahampian'ny resaka secteur primaire amin'ilay resaka vente ohatran'ny hoe resaka varotra letchis sy ny sisa. Ny fanoranana dia nisy. Fandranona nisy. Fa i Toamasina izany, izany eritreritreritiko izany hoe misy fotodrafitrasa be dia be ilay mitsangana, mety, za eritreritro fotsiny ity izany dia mieritreritra rivotra, mety hoe atao capitale Toamasina e. Capitale économique anie Capitale Toamasina. Brasilia izany dia avy eo dia Sao Paulo ny capitale administrative, ah bon? Pourquoi pas hein? Loin de moi l'idée de an fa. Fa ny ahy indray ny efa noteneniko teto hoe ataovy Antsirabe hoa ny capitale. Za zao nihira teo amle ambodin'le atafana be le efa le naniry teo izy efa centenaire moa io ao tafana io. Hira nisy an'ity ty le any ambody atafana. No misy anao. Eny ambody atafana ndao isika mpiaraka Dradradradradradra Ndraso aloha mamanay antsoiko avy any ankoatra Neny a! Iza moa manao an'izay? Angaha moa izy efa any? Dia eny ambody atafana any koa Efa efa ela tamin'ny 97 Izy tena zay ra izy ara miresaka amiko foana mifosafosa an-dRabaina fa Rabaina koa tonga any any ah de ah an'iza ity zany Andry Arika Zoramanga amizay nadalain'ny lahan'ny ambody atafana ndray any Ratsiraka kay ry ty a ambody atafana. Le anona ve ity mbola ao amle villa ambody atafana iny ity le fatina hélicoptère iny? Mbola ao iny Fatina alika? Fatina ya misy le le sisa ipaingana hélicoptère be taloha be iny mipetraka eo mipetraka eo tokotany iny. Eo tokotany Deba ve? Zay ny anarany iny? Mi huit. Ein mipetraka eo tokotany Deba eo amle villa be eo ambody atafana eo. Ary ny hélicoptère moa zany rehefa tranainy be dia tsy tranon'akoho e. Aa tsy mety atao tranon'akoho. Tranon'akoho satria vorona manidina. Fa ny hoe resaka le ambiance, ny resaka hoe fialamboly a, ny resaka hoe sakafo a na dia somary lafo aza, le choix zany, milay eto Toamasina ka. Milay. Rehefa mihinana ao amin'ny Payoty, rehefa mihinana ao amin'ny Burger Grill, rehefa mihinana ary amin'ny Longo, rehefa mihinana glace ery amin'ny Abdoula Wady, rehefa mihinana ny brochette sy ny coco ery amin'ny, rehefa mihinana ny tekateka sy ny huitre ery aa Abdala Wady eo aa. Ny zavatra anankiray. Fa ny spectacle anay dia vitsy ny mpijery. Inona no antony? Vola va? Ny antony an dia ny resaka CJST an, manana loko hafahafa izay. Efa mivaly fotoana izao a. Fampandrenesana. Tolo-barotra. Ozony le ty. Mazotoa manam ny akondro a. Mahafinaritra foana mitantara ny olona hoe. Eny tompoko. Le mafimafy a. Hoe misy tsirony. Salama e. Mbola misy? Mbola ao ve? Lasa ve? Mahafinaritra. Salama tompoko. Salama tompoko. Ndao za tsisy. Ie. Lemlemlem koa Ie. Saika mba hitaraina kely azafady le ataon'ny ao amin'ny fokontanin'Ambohipo e. Izany hoe fitarainana azo Hitanao izany ahitsy. tena mahagaga mihitsy fa zay ngamba le hoe tsisy tao anatin'ny 60 taona fa tsy misy résidence hono eo. Efa 65 tsika izao a. Ie. Nanomboka tamin'ny zoma naka résidence tao a. Latsinainy a, tsy misy résidence hono. Fa aiza ny tranonareo? Dia eny amin'ny fokontanin'Ambohipo eny amin'ny cité. Maka certificat de résidence fa lasa zatra be tsika amin'ilay hoe résidence. Ein, certificat de résidence nalaina dia efa milahatra eo ianao dia rehefa tonga izany tononao dia hoe inona ny anao azafady? Dia hoe haka résidence dia hoe tsy misy résidence fa zay. Tsy manana taratasy angaha ry zareo sa hoe ahoana? Tsy haiko, tsy tsisy hoe tsisy tsisy imprimé dia hoe ireny hono alaina any amin'ny tsy haiko distrika sa any amin'ny commune dia lasa resaka politika. Antso avo no apetraka aminy, tokony manome certificat de résidence izy, ka raha tena mila ianao tsy dia mampaninona hoe aleo anaovako photocopier ry zato e! Ka tena zay mihitsy no mampagaga amin'ilay izy, L'imprimé tiako tenenina. Asa faran'izay kely indrindra izany. Ie, fa tena tsy manome résidence, tena tsisy résidence, omaly aho tany. Sao dia efa Elon Musk izany, Elon Musk, ireo lavitra. Ndao ataontsika, eh, zoky a, ndao ataontsika hoe fanakianana mitondra fanatsarana Izay mihitsy ilay izy. Ohatranà aloha izao manome photocopie ny fokontany mihitsy aho rehefa indraindray hoe aleo anaovako photocopie be dia be nareo mba ho ampiasaina ho an'ilay olombelona. Fa nga ianao hirotsaka, hirotsaka inona hoa? Dia ry zareo ange tena tsisy fanazavana e, tsisy hoe inona, tsisy hoe inona fa hozy izy aho hoe Rahoviana hoa za misy dia hoe mandalondalova fotsiny fa hita eo ihany hozy izy. Tena resaka. Mahazo passeport. Dia gaga mihitsy hoe résidence ny farak'izay bitika indrindra nefa ianao tsy afaka mandroso raha tsy misy résidence. Anaovana antso avo ihany koa. Mankasitraka anao. Efa efa ianao izay no nitaraina voalohany tonga any am-pototra ireo tompon'andraikitra izany. Any an-tsofim-potony any izany. Ie. Zao olona ty ny fanaon-dry zokibe tamin'izany e. Zao rehefa amin'ny 9 mihitsy. Aza hitako fa tsy tadidy. Allo, eny tompoko. Miarahaba miarahaba tompoko i Godliba sy vady akama miarahaba anareo e. Salama rangahy a. Elisany ihany na Rehefa hanonona hoa dia tonony daholo hatramin'ny écouteur. Manao fikambanana mitambatra mahakasika an'le 643 io niantso an'izany zay le tany nentina tao aminareo tao le 643 643 io a. Niantso zay a fa ohatran'ny hoe tapis à un ohatran'ny tsy azony mihitsy le izy dia niantso ohatran'ny tsy mety mihitsy le fanaovana azy misy fanazavana na alefa message na ohatran'izany azafady. Aa andraso fa ho jerena indray mandeha amin'ny tompon'andraikitra ilay izy dia ho tenenina eto e. Any a! Mba alefa message na ohatr'izany aminà fa miantso dia tsy mety le fiantsoana an'ilay izy tsy azony mihitsy le fanaovana azy fa ohatran'ny. Indrindra 643 ohatra ny antsoina izay izy io aa. Antsoina le izy dia rehefa antsoina dia misy dia dia misy mila mi-insiste kely satria maro be ny miditra miantso an'ilay izy. Fa le izy efa le hoe hotline aloha zany tokony matanjaka be le réseau mandray Zay le izy, maromaro le miditra miantso an'ilay izy. Teo zany a, miantso an-dry zareo ao amin'ny indrina 643 zany hamafiso le réseau ny hotline anareo. Dia asio veille foana tena mahita hoe appel manquant ve amin'ireny no mety ho hita. Ie tokony ho hita, nisy ny olona niantso teto an dia tsy voaray. Sa tsy maneno mihitsy le izy? Eny tompoko. Allô? Eny tompoko. Ao. Miarahaba tompoko ô! Salama misaotra e! Ein, ny rivotra io! Eny tompoko. Ie, azafady indrindra, mba niditra aho androany fa niezaka tsy niditra. Tafiditra ianao. Mpivarotra tomobile ao Tambarinandriana zany zahay. Aha. Ie, nalain'ny commune ny ny parking nanaovana fety. Hay, zay le histoire mahalio aa. Aa, zany hoe nafindra eo amin'ny palais des sports zany ny sasany a, dia ny sasany natao sisisika fotsiny ety amin'le feno rano rehefa avy ny orana. Ny tena olana anefany, izahay a, amin'ny voalohany, ny fanjakana no maka vola anay voalohany a, miditra avy any andafy ny tomobile. Ny fianakaviana sy ankohonana be dia be no velominay. Ary ny fihariana zany a, mpivarotra zany zahay dia soloina mpivarotra. Ka ny tsy azo amin'ilay izy hoe raha ohatra ve raisina amin'ny tsena hafa hoe esorina ny mpivarotra ao Nosy Be a, rehefa tonga ny krismasy dia soloina mpivarotra ihany, samy mpandraharaha daholo zahay. Zany hoe lasa mampiady zany zareo. Mitovy amin'ilay hoe ampio ny vadinareo. Ein, ah, somary tsy dia maheno aho satria tonga dia sady mitondra tomobile aty no mi-téléphone, manararaotra an'ilay lera ein. Dia ny tena olana, ireo le le mpaka mpianatra ireo omaly, zay afaka niala rehefa tena nifandresy lahatra dia nanaiky niala zay. Fa ny mpaka mpianatra misy tsy mahafantatra dia mba niaro hoe mba reo olona tsy maka mpianatra ireo a fa mbola tsy mijoro ny stand nareo fa mba aleo a tsisy fifa tsisy fifampiresahana fa nitondrana basy a dia nisy voasambotra ara dia zay no mampalahelo amle eto tanàna hoe lasa mahantra tsika e ny Ambohijatovo anie malalaka be e afaka natao teo ny kilalaon'ny ankizy o. Azoko mihitsy satria omaly no efa nisy fikasana moa fa fandaminana arak'asa moa no taty aminay hidina teny an-kianja teny hijery an'iny toe-draharaha iny. Nisy antso navoaray antso momba an'iny mihitsy aho omaly hoe misy trangan-javatra ohatr'izao. Ho anareo rehetra manao phrase jeu de mots mitambatra daholo ny kandida an'Antananarivo renivohitra ok zay aleo. Allô? Eny tompoko. Sera izany. Miarahaba anareo amin'ny fandaharana. Salama e. Ia. Ny zavatra malaza amin'izao koa moa izany dia ity resaka mpanefoefo amerikana ity. Dia anare dia mahalasa saina ihany mandinika anazy hoe sao dia mba misy olona afaka hiditra aoriana eo manam-baovao akaiky mikasika azy io fa tena ohatran'ny mampandinika ihany, mampisaintsaina ihany mandinika azy fa sao dia izao fahantrana izao ary atao mba hivarotana an'ity Madagasikara ity koa indraindray e! Asa e! Tsy fantatra fa dia tena ohatran'ny asa lahy hoa! Izay ohatran'ny manontany tena ihany aho amin'ilay izy fa tsy fantatro ny tena marina aminazy fa izay e! Mirary soa anareo. Za ra gaga rangah ty, nandeha ny election anle miss France de ny anaranle sipa Angelique Angarni Philopon, de jereko ny tarehiny ah ohatran'ny Philopon mihitsy ny tena ny tarehiny, laisa nahita? Ohatran'ny Philopon ny tarehin'le sipa. Le Angarni inona moa le anarany? Angelique Angarni Philopon hono. Angarni Philopon e! Monsieur madame ange ty zany e! Aa fa le izy kosa aloha tsy mampaninona aloha zany universalité ny tarehy zany fa misy ny hoe standard. Fa efa miha miova hafahafa mihitsy ilay izy amin'izao a! Ohatran'ny filopon mihitsy ny tarehin'ilay sipa. Ao anatin'ny convention amin'ny fanofanana tany Marinandriana hono. Dia manambara sy milaza ao anatina convention, vakio tsara ny convention, rehefa ilain'ny CUA ny toerana dia afaka alainy 15 andro no mba alain'ny tompony ny tany an'ny commune ny tany. Zany hoe commune le mitondra fanazavana eto, olona zany hoe zay zany zay aloha zany ny fanazavana voalohany izy efa ao anaty azony alaina. Ao anatin'ny fifanarahana zany misy hoe rehefa ilain'ny commune ny tany dia azony alaina. Le izy koa zany hoe tokony hoe vita amin'ny fifampiresahana satria ohatran'ny hoe ao amin'ny anay zao misy an'le hoe fikambanana manao soa, manasoa, manasoa ao Ampefiloha dia hein dia ampiasa ho ampiasainay le toerana dia nifanaraka tamin'ny zareo zay dia nampiasainay ny toerana tamin'ny sabotsy. Misaotra an'i zareo manao soa. Allô? Eny tompoko. Eny tompoko. Ie, miarahaba tompoko. Arahaba daholo zalahy. tompoko. Aza hiteny fotsiny mahakasika an'le China Mall. Le tena miteraka embouteillage be mihitsy amle resaka. Vetivety a! Vetivety! Zay ihany ianao no mitonona an'io dia tsy mitonona ny anaran'le toerana intsony ianao. Ouais, azafady tompoko, miala tsiny tompoko. Ndao ary tohizo Hay tsy mahazo miteniteny. Goty ihany no mahazo miteny an'iny, goty. Dia tena miteraka embouteillage be mihitsy rangahy. Hatramin'izay aho tamin'io mbola tsy nisokatra. Le sisiny iny tsy azo ijanonana. Na ny trottoir tonga dia petahan-dry zalahy SMGD taquet d'arrêt. Amin'izao nefa izy an, tsy haiko hoe rehefa le sinoa izany no manokatra an'ilay izy dia afaka ijanonana eny amin'ny trottoir ambony resaretra iny. Fa tonga dia mitohana hatrany 67 resaretra iny. Misy convention Aty amin'i Jesosy Mamonjy aty. Tsy maheno retour fa tonga dia miteny foana aloha zahako. Dia avy eo nareo militra eto. Dia izay mba anaovana antso kely rangahy fa tena grave le embouteillage e. Asa aty amin'ny lalam-baovao rehetra aty hatrany 67 any. Efa hitako Any amin'ny Jesosy Mamonjy efa tsy tena grave. Asa hoe amin'ity fety ihany ve io manao an'io sa hoe tena henjana raha ohatr'izao foana ny iainana mantsy. Tena grave a. Fa mba jerena kely. Mankasitraka. Mankasitraka zalahy. Mazotoa daholo. Za aloha zany mahita hoe avy eo amin'ny rond point an'Ankazomanga mankany amin'ny rond point an'Ankasina mihinam-patiny le tsika. Ah tena marina tsika mala tsika mihitsy ny Fa tia. le fa le origine an'le embouteillage rangah amle lalana amboarina. Lalana amboarina ange fototra ny olana e. Ahoana mihitsy no Allô. Ah fa misy Eny embouteillage tompoko. rehefa Allô. io. Allô miarahaba e. Eh, misalama Allô. tompoko. Velively ihany. Za koa rangah re manamafy le resahan'le rangah fa lasa grave be le circulation mahazo le hauteur makitsy iny eo amle China Mall iny eo a. Tsy tononina hoa le anaran'le magasin. Tsy miala tsiny amintsika, alao mba tsy tononina ny anaran'ilay magasin. Aleo tsika tsy hivaravara tena masiaka be amin'ilay olona fa zao e! Ataovy ohatran'izao ny filazanareo azy hoe misy karazana supermarché sinoa ngeza be misokatra etsy ananona ohatra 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 hoa fa manjary mirafalina olona be loatra koa tsika indraindray raha mahatonona an'ilay olona ohatra izy Bosco ohatra ka ka rehefa mba mahatonona kely an'izay izy a dia zay fa zao ny fanazavana mipetraka dia ity hoe fandaminana ihany io fifamoivoizana io. Fandaminana foana ny hanaovana an'io satria izao, za zao zao nandeha indray mandeha niala amin'ny 16 tsy tonga teto raha tsy tamin'ny valo. Nefa ohatran'ny keo zao za niala tamin'ny enina sy fefany tonga teo zao tamin'ny fito. Zany hoe misy manandro andro izy io. Fa le etsy amin'le manapatsinay koa aloha ataontsika atao an'izay ny anaran'ilay izy. Maheno nareo? Maheno soa tsara. Salama tsara fa ianao mafy mafimafy Hoe fa izy kosa aloha dia. Mafimafy ramose a. Tanàna tsisy rano tsisy. Ah? Maina be eto amin'ny tanàna hoa e, tsisy rano. Malemy loatra ange le feo. Be. Tanza be fa efa tena tany mainty zao ny ery Tsara Tsara. Grave be mihitsy ka, marina zany. Mbola be da be mihitsy ny tsy manetsa ny olona fa tsisy rano a. Afa afa-tsy ze ze misy karazana fahaizana mi-irriguer rano ihany any amo any a. Hoe hoe ny avy any an-tendrombohitra. Tena marina aloha zany tena. Tapaka. Tena ritra rehefa mandeha amin'ny Ambatolampy Tsimahafotsy mandeha mankany Nosy Mbola ao Avaratra. ianao, mbola ao ianao. Tapaka. Rehefa mandeha mankany amin'ny lalam-pirenena faharoa dia mahita ny renirano samihafa rehefa mandalo ery amin'ny tetezana alohan'ny alohan'Ambohimalaza. Eny tompoko, miarahaba ô. Arahaba tompoko. Ah, nareo le miresaka an'le lalana le eo Ankazomanga iny e, le embouteillage be. Mangahazo. Ah, misy mahatsara anazy ihany raka aty e, le aty Ankorondrano lasa tsisy embouteillage tsony rehefa le après midi iny rehefa tratran'ny lasa any Ankazomanga any daholo. Ah. Aiza kosa e. Misy mahatsara anazy ihany zany fa le makany Ankazomanga sy ny mpandihany any, any aloha tsentsina any tsy maninona fa zay mba mila le aty Ankorondrano mamalalaka koa dia efa mba mahafinaritra e. Mbô ao fifanojon-javatra kosa izany hitanao nalalaka izany an! Fa mbola ao tsy tetiako ato izao fiteny. Efa dronoa any zay efa hitako ohatry ny nalalaka. Le dadatoanay rangaha tonga tao amin'ny Ankazomanga io dia nanontany, misy amalona ve? Satria naheno iny izy. Ny amalona zoky any Brickaville any ihany rehefa le avy any Tamatave iny ihany vao misy eo Ankazomanga Misy fa ny ny alina loatra tsy tsy mifoha zareo ko. Zay anie nareo zay. Amin'ny 12 alina rangaha ty matory le amalona. Reny ka rangaha ty matory amin'ny alina, amin'ny alina vao mivoaka. Ok rangaha fa mahafinaritra. Ok, soa rangaha. Iza sisa moa le U15 rariva le ery amin'ny Elgeco Plus anontany amin'ny Bandekama azafady. Ndraso fa omeko rehefa avy eo, omeko rehefa avy eo a. Eny Ambanidia misy fanamboaran-dalana. Mankasitraka. Eny Ambanidia misy fanamboaran-dalana, eo Andavamamba misy fanamboaran-dalana, eo Ampefiloha misy fanamboaran-dalana, mitarika embouteillage daholo ireo. Io le tokony amin'ny alina ihany amboarina na tsy. Allô Neny, salama. Salama aby. Salama mama. Ia, tanaty bus nandehananay omaly no nahenoako rivotra omaly. Dia Mahafinaritra. honorary ery ny tao. Ia. Dia avy eo bandy akama. Tapaka, fahatapahan'ny jiro matetika. Tena tapatapaka koa ny jiro aty Ambatomirahavavy amin'izao. Koa manaitra ny tompon'andraikitra amin'izany. Manaitra be izany. Ia. I, i Madagasikara dia tany masina. Maintsy mandroso. Ka ny fanaovana ny marina sy ny fanarahan-dalàna ihany no mahasoa an'i Madagasikara sy ny vahoaka ao aminy. Samy Malagasy isika. Ny fihavanana, ny firaisankina ary ny fifankatiavana no tsara mitoetra eto dia milamina. Ary ny Misaotra tompoko. filaharana. Coucou antsika an! Ahoana ozy Goty? Ary ny filaharana. Maha Malagasy koa ilay filaharana ry Neny e. Coucou antsika Malagasy aby manerana an'i Madagascar e! Misaotra tompoko. Koa dia mirary soa antsika Malagasy aby manerana an'i Madagascar sy ny any ivelany. Mirary fahasalamana tanteraka ho an'ireo tsy salama rehetra n'aiza n'aiza misy azy, Andriamanitra anie hanasitrana ny tsy salama tsy salama rehetra ka ho samy salama aby isika Malagasy aby manerana an'i Madagasikara sy ny any ivelany. Misaotra tompoko. Dia coucou anareo ao amin'ny rivotra ao fa tsy adino mihitsy fa mihaino foana na dia tsy miteny ary aho. Fa mahafinaritra le mihaino anareo ao ka mba manala stress aloha e. Omaly zao mandeha eny amin'ny lalana eny aho dia gaga fotsiny aho fa olona ohatran'ny malahelo daholo no hita, ohatran'ny miasa saina daholo dia hoy za hoe courage foana ry Malagasy fa mbola ho avy ny maraina, mbola ho avy ny maraina. Ny tanora ary zao. Valiana ho anao. Tanora ary zao lasa miasa sainy screed de gaga be ny olon-dehibe inona? Miasa sainy screed. Fa rehefa atao version masina izy dia hoe mbola ho avy ny maraina. Ah hitondra hery vao. Dum dudum dudum. Ao anaty boky mena. Tery tery avaradrano tery iny izy razoky avoakany an-davarangana ao iny baffle iny. Rainibozy amin'ny sekoly mitovy taona aminao anie ity ianao io e. Antitra be ohatran nga. Reny ny antonona anay e. Misaotra Ragoty e. Nareo rangah aza atao an'io le. Dia tokoa le Rainibozy dia mihinana. Ndao za tsisy, eny tompoko. Eny tompoko. Allô? Eny tompoko. Za ihany no mbola miverina fa tsara feo be kay i iza moa ty izy teo i Bandy Akama zao nanao feo voalohany teo a, de i Jôty a, de Rainibozy, de mahay mampiara-peo mihitsy nareo miampy an'i Maman Edwige amizay de tonga de tsara. Mitsoaka amizany ny Alefa, mbola ho avy. Ny maraina. Ny maraina aina hitondra hafaliana ho antsika Malagasy rehetra. Tsy mety le mama, tsy izany. Misaotra tompoko. Mankasitraka e. Taza tsisy fampisehoana tarika rivotra. Aa i Jovin sy Raluc a! Efa misy groupe foronina io amle re 25 décembre tsika de mba midira ao zany fa zay sy Docteur Rajo zao miresadresaka eto. Lasa hiresaka vary sy laoka zay Rajo nefa rany. Ny lalao miverina ny ho antsika ilay nangataka programme ny U15 teo a, ny lalao miverina eo amin'ny Madagascar sy Seychelles lahy sy vavy no mandeha androany amin'ny iray sy amin'ny telo. Eny amin'ny kianjan'ny Bypass Stadium izy io. Eny an-toerana ny tapakila no alaina maimaimpoana. Izay. Ao a! Dia nisy le ohatran'izao le mahandro hanina. Nahandro resaka hanina. Nahandro taolam-pia, baraoa, nankefatra ngezangeza. Natao tamin'ny tongolo oignon, tongolo gasy, voatabia, dia somary nasiana curcuma kely izany miaraka amin'ny poivre, rr, nandrahoina. Masaka tsara, mety tsara ein. Nanendy anakiroa, tapahana roa, dia nendasina. Rehefa avy nendy ireo, dia natao niaraka tamin'ilay nandrahoina, dia nandrahoina. May! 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 Fa rehefa nohanina le izy, milay. Zany mihitsy. Kanefa may. Le may zany misy dose-na may, ça va. Mety. Ahay. Mainty lay tokoa lay saosy. Fa milay. Mety. Ho aiza intsony moa? Allô? Tompoko. Allô Rivotra. Miarahaba antsika rehetra rehetra ô. Mbola mamerina koa ilay resaka embouteillage be any Ankazomanga azafady indrindra. Mba manaitra ny tompon'andraikitra ao amin'ilay fivarotana lehibe io fa tena henjana be ilay izy e. Mba lalao kely ny parking dia mba tsy hijanonana eny amoron-dalana azafady indrindra. Misaotra tompoko. Merci. Le izy aloha dia marina tokoa ny fanamarihana aloha ao anatin'ny mesure d'accompagnement ny fanekena ny fanokafana toerana lehibe tahaka an'itony satria amiko proportionnellement no parking no business, mandeha tongotra aloha ny olona makao dia tsy maintsy mitady parking lavidavitra fa ny fifamoivoizana amin'izay satria samy te te hamonjimonjy an'ilay izy ao amiko aloha dia miomana tsika fa tahaka ny vavonin'omby Ny ahy zany le tamin'ny voalohany parking, ny ahy zany le trottoir le amin'ny sisiny iny amin'ny partie an'le tranombarotra iny an, le ipetrahan'le tôbila ny ahy tsy tiako satria io mihitsy no mi-créer an'le embouteillage io. Satria tsy maintsy hiaka- hiditra anao créneau dia hiakatra ambony trottoir dia mitohana any aoriana. Raha ao anatin'ilay parking tsy Satria efa maninona. mazava loatra fa ny olona somary mihanahana no mahatonga ny embouteillage a, tad- tadidio a. Rehefa mijery ny ao Nosy Be ianao a, rehefa ilay lalana mandeha iny, malalaka be eo amin'ilay rond point, fa mitohana be aty satria inona ny antony? Mihanahana ilay eo aloha eo, mihanahana. Fa fa ny ahy za, tsy tsy hatrana zavatra fotsiny e, fa maninona hoa no manabibibiby olona e! Azonareo zany tiako tenenina zany e! Le le hoe miteny hoe ohatry ny tarondro ny Tarondro, osy, saka, alika. Za aloha raha misy miteny hoe tarondro dia tsy dia mampaninona anahy satria hitako hoe tsy mitovy kosa aloha e! Dia hita zany hoe fa fa raha misy miteny ohatra zao zao hippopotame eo aho no misalasala eo. Mbola tsy mitovy ihany ka, mbola tsy mitovy ihany. Firesaky ny vazaha nge io zany rehefa le miresaka am vehivavy le ho aiza intsony moa teo e! Le vehivavy zany tsinona niandry be de le ry nefa tsy taf ho aiza intsony. Donc indraindray raha ohatra ka hoe misy miteny ianao zany hoe misy vehivavy ary ianao soavaly be a! Aleoko ampondra. Iny tony dia zava-doza iny. Aleoko ampondra. Tena izay ny olona dia efa izy izay e. Aleoko ampondra ianao zay. He za zany. Ahoana? Hay ve? Ary raha misy miteny hoe elah kakana. Ho aiza intsony moa? Zay an. Ambany le miarahaba vahiny e! Ny miarahaba an'i Honora. Tsara e! Miditra kely fotsiny aho hilaza hanambara hoe ny ety Ankorondrano izany an, somary miraikitaikitra kely an, ny mianavaratra hihazo an'i Alarobia. Ny avy any Ankazomanga ilay resahan'ny olona teo an, sy ilay tranombarotra maventy an, somary ohatran'ny tsentsintsiny ihany ry zalahy avy any. Dia tiako tenenina izany hoe maromaro ilay ireo mipoitra avy any an, manao andiany an, midika izany fa mbola mitoetra ao izany ilay fitohanana ao amin'io tranombarotra maventy eo io. Izay angamba ny ankapobeny e. Mbola afaka mbola afaka miantso ny olona hoe mandehana any mankaty Akorondrano fa mety. Anatinina ianao zany ry tonton? Ahoana? Anatinina ianao fiara sa. Miandry an'lah le ty le olona ty amle zavatra. Ein ho avy aho rehefa avy eo fa hanatitra zavatra ery Alarobia io dia miverina. Eny Dia mba asaivo miandry kely izy ein. Ok arany fa misaotra e. Azafady misaotra. Veloma e, ndao e. Je t'aime e. Veloma e, veloma e. Ein dia faraparano ary e, faraparano ary. Manasa antsika izany ho an'ny mpihaino ny RDJ hiantso aho amin'ny alakamisy ho avy izao amin'ny valo ora sasany fa ao anatiny ao ilay kilalao ataontsika azahoantsika ilay loka maro be mahafinaritra io tsy stylo fotsiny fa misy zavatra tsara tarehy ao efa nomaninay dia tongava miantso. Ataonao eo fa tsy voatery. Za tsy hiteny fa tsara tarehy izy aloha Fa misy ho an'ny mpanentana koa ve? Mba misy ho an'ny mpanentana? Hitantsika eo aloha fa alao aloha Mpanentana zany tsy mba mahazo mihitsy rangah fa firy taona Alao aloha jerentsika eo hoe eo ianao ve nefa amin'ny alakamisy? Za eo foana Nao eritrereto kary momba an'izay. Zay ana. Rehefa sendra tsy eo fotsiny aho no tsy eo fa efa eo foana aho matetika izany. Eny ary. Mankasitraka Lucas Chauvin mihira any amin'ny Kolo TV any Lakamisy Maraina. Mankasitraka e. Misaotra e. Mandray vahiny hafa indray tsika fa zao kosa ve tena sa tena nanomboka teo dia nanjifa orange. Marina ma. Eh, Rose sa Rose? Rose. Rose. Asalahy. Miarahaba anao. Eh. Miarahaba an'i Pam. Ie. Salama tompoko. Salama tompoko. Ie. Aha, tonga eto indray izay vao mihindrana 643 androany aho, vao amin'ny première agence de microfinance. Aha. Ie. Inona ilay fanontanian'ilay olona teo? Faly mandray anao izahay. Misy an'ilay hoe miantso dia. Rehefa miantso ny 643 tsinona ianareo a, dia misy torolalana kely aho hoe raha toa ka mbola tsy mpanjifa ny mpam fa mbola tsy mpanjifa ny mpam fa dia manindry ny iray. Raha efa mpanjifa ny mpam fa dia manindry ny roa. Raha ohatra izany ianao ka mbola tsy mpanjifa dia iray no tsindriana dia tafiditra ao amin'ny indrana 643. Raha ohatra ka efa mpanjifa ianao dia misy tompon'andraikitra mandray anao. Dia izay no matetika somary madiso kely ilay olona miantso aho fa henoina tsara ilay torolalana. Raha ohatra ka mbola tsy mpanjifa mpamf, izany hoe te hisitraka ny indrana 643 dia iray no tsindriana. Raha efa mpanjifa moa izany dia roa no tsindriana dia misy tompon'andraikitra mandray an'ilay antso. Marihina ihany fa ny tolotra indrana 643 ny première agence de microfinance dia eo an'Antananarivo sy ny manodidina ihany alohany. Rehefa miantso ianareo dia aza gaga mihitsiny raha mandray mangataka ny laharan-kara-panondro ny tompon'andraikitra izay miantso anareo ao anatin'ny conditions d'éligibilité izay fangatahana ny laharan-kara-panondro izay. Tsy voatery anefa raha ohatra ka tsy tadidy ilay izy. Na ohatra hoe adino any an-trano fa za aty amin'ny toeram-piasana dia tsy maninona mihitsy. Fa za zao maharay message hoe eligible betsaka, zany hoe tototra mihitsy aloha zany ny resaka message automatique sy ny message partagé aminy fa tsy maninona ka, mahay manavaka fotsiny. Dia entanina ihany isika, somary betsabetsaka manko ny miantso amin'izao fotoana izao. Raha ohatra miantso ianao ka tsy tafiditra dia tapahana ilay antso Tapahanay koa moa izany ilay izy a, dia mamerina miantso aho afaka fotoana fohy. Aha. Dia ny tolotra haindrana 643. Efa maromaro ihany no mandray an'izay antso izay ao aminareo sa hoe tena hoe anankiray? Maromaro ka. Maromaro mandray ny antso. Ny ankoatr'izay a, marihina fa ny fisitrahana ny tolotra haindrana 643 dia manomboka amin'ny 500 tapitrisa ariary. Mbola misy manontany ihany hoe fa inona kay ilay indrana 643? Manana ny agence virtuelle izahay ao amin'ny première agence de microfinance dia io no manana an'ilay tolotra indrana 643. Natao izy io hanampiana antsika izay tsy te hivezivezy, tsy te hiditra any anatin'ny embouteillage na sahirana amin'ny resaka asa amin'ny andavanandro dia izahay no mandeha manantona anao any amin'izay toerana atoronay hoe misy anao. Miantso fotsiny ianao any 643. Dia tonga ny manantona anao any amin'izay toerana misy anao ny fampindramam-bola. Misy fanontaniana maromaro apetrak'ireo tompon'andraikitra rehefa miantso ianao dia rehefa ohatra ka eligible amin'ilay condition dia ny androtr'iny ihany izahay dia mandeha manantona anao any amin'izay toerana misy anao. Tsy mbola mikarakara dossier aloha ny alohan'ny hiantsoana ny 643 fa. Rehefa miantso anao ny gestionnaire ka milaza hoe mikarakara dossier amin'izay aho, izay aho vao mikarakara dossier. Ny tsara fotsiny raha ohatra hoe efa misy miantso anao mametraka rendez-vous dia atao akaiky ny kara-panondro. Misy kara-panondro be dia be mbola tavela hono ery an-tsaiko. Misy manontany hoe ny Indrana 643 ve izany tena première agence de microfinance sa mpiara-miasa? Any première agence de microfinance mihitsy ny Indrana 643. Ohatran'ny hoe misy ny agence eto Antananarivo ohatra misy ny eo Antsahavola, misy ny eny Ivandry, misy ny eo Ankasina, fa ny Indrana 643 kosa dia agence virtuelle ao amin'ny siège-n'ny première agence de microfinance ao Alarobia misy anay. Fa amin'ny agence virtuelle izay moa izany dia amin'ny alalan'ny fiantsoana ny 643. no ahafahana misitraka ny findramam-bola ao aminay. Ny findramam-bola ao amin'ny Indrana 643 dia natao ho an'ireo olona rehetrarehetra manomboka amin'ny 21 taona ka hatramin'ny 65 taona amin'ny fotoana hanaovana ny fangatahana. Misy olona miteny manko hoe za afaka roa volana anie dia feno 21 taona e! Eo amin'ilay fotoana hanaovana an'ilay fangatahana izany ianao no mila tafiditra ao anatin'izay sokajin-taona izay. Ny ankoatr'izay dia mila manana anton'asa mazava, mety daholo na olona miasa tena na ohatra hoe manao épicerie ohatra na olona miasa birao na salarié dia mety foana.